Miarahaba antsika jiaby manaraka ity vidéo ity ny tenako. Amin'ny alahelo lehibe no anambarako aminareo fa nodimandry tamin'ny maraindraigna teo ordi izay danserako tato vokatra ny loza nahazo anay. Inona moa ilay loza, inona moa ilay loza nahazo anay fa dia ny accident tamin'ny tomobile. Izany hoe avy nandeha niasa izay omaly tany ambanivolon'i Ambositra tany, distrika Manjakandria, distrikan'i Manandriana, commune Ambohimahazo. Rehefa nody izay vita spectacle dia tratran'io accident io satria nahatory angamba chauffeur-nay tao dia niala lalana zahay. Eo amin'ny kilometatra raika tsy hidiranay amin'ny Peran'Antanifotsy eo. Izany hoe hiakatra Antananarivo izany direction-nay tamin'izany. Dia natao moa izany ny vonjy aina, taterina nandeha tary amin'ny hopitalin'ny Antanifotsy izahay. Dia tsy nahitana, tsy dia nahitana hoe fitsaboana karakory tao fa tsy maintsy nalefa niakatra Antananarivo izahay aty amin'ny HOMI. Dia misy moa ny nandeha aloha, nalefa ambulance, le le grave be efa le tena efa grave be ireny. Anisan'izany ilay maty io. Dia nony tonga taty moa izany efa tsy tana ny ainy. Dia ny sasany moa izany efa niditra urgence tonga dia efa nanao fitsaboana, nanao radio. Dia ny sasany taminay mbola tavela tany, izaho anisan'ny tavela tafara tany, nanaraka avy afara mbola maromaro koa, nisasaka angamba izay teo. Dia nony tonga taty, nandeha radio aby koa izahay jiaby satria presque zahay jiaby voa aby fa ankoatran'ny olona telo angamba tsy ho voa. Dia natao moa izany ny radio jiaby momba anay. Ho anakahy manokana moa izany an. Mafy ny choc nahazo anakay tamin'ny tratrako fa rehefa natao ny radio dia tsisy zavatra tapaka aloha hatreto. Tsy manino hozy dokotera fa afaka mandeha mody za any manao traitement. Fa ny namako sasany, sasany mijanona aty, sasany mandeha mody fa tena maro ny naratra aminay. Tapaka misy, vaky loha misy. Ohatran'izay ny zavatra nisy. Ny mikasika ny razana moa izany, razana eo am-pikarakarana an'azy izay izy eo koa miaraka amin'ny namana aby ireto. Fa raha miankina amin'ny fahavitan'ny taratasy no handraisana an'azy mandeha any amin'ny tany niaviany Beloha Tsiribihina any satria any fiaviany. Dia manaraka izany, mikasika anareo organisateur-nay amin'ny volana mey ity, eto izany izaho milaza aminareo fa miankina amin'ny fahasalamanay no ahavitanay manohy an'ilay asantsika. Fa ambarako aminareo miandalana eo foana hoe vita sa tsy vita ilay izy, fa izay izy io mbola anatin'ny mitsabo. Araka izany, isaorako anareo. Mirary soa aby anareo namana jiaby mirary soa anay ato fahasalamana ho anay mivavaka ho anay fa dia tena namana nareo tsy manary amin'ny sarotra mankasitraka anareo fa dia mangataka ny tsara antsika mba ho ho salama zahay dia hanohy ny asanay indray mankasitraka mankatelina anareo.